Savatoboka française nanomboka ny alakamisy teo ny faran'androany tetsy amin'ny kianja mitafy ny Mahamasina ny fidinan'ny tompontakany Madagasikara eo amin'ny taranja savatoboka française nisangadina aloha ny mpitratroka avy eto Analamanga nandritra ty faninanana ity izay nahatratra 20 teo moa no tonga niatrika izany faninanana izany avy amin'ny ligue paritra 1/10. Pikatoka savatoboka française mahery ny 20 avy amin'ny ligue paritra 1/10 ho tonga teto Antananarivo niatrika ny fiadinan'ny tompontakan'ny Madagasikara izay nanomboka ny zoma ateo tetsy amin'ny ANSPFLO ary ny farana androany tolakandro tetsy amin'ny kianjan'ny tafon'ny Mahamasina. Raha ny vokatra dia azo lazaina miakatra ny avy teknika amin'ireo pikatoka ity trabaranjay ity araka ny mambaran'ny filohan'ny federasiona ny tombanezaka azo lazaina hoe tsara dia tsara satria navelom-bolo tokoa satria betsaka ny ankizy mpandray anjara. Ny avy teknika manahoana? Ny avy teknika azo lazaina hoe ao amin'ny antoniny tsara ihany satria na dia nangingina ara le izy navoloolona betsaka ary nafanana natanteraka an'izao hetsika voalohany izao. Isan'ny atrika ny fiadin'ny tompontaka eran-tany tsika atsoatsy izao hoe izay ny fiomanana amin'izay ny fiomanana ny hetsika ho karakaraina dia mpita ranomasina efa azo lazaina hoe vonona. Eritreritry ny andefa pikatoka firy tsika amin'le any fiadin'ny tompontaka eran-tany manodididina ny folo eo ny kasaina hoentina. Toy izao ary ireo vokatra vitsivitsy tonga eto am-pelantanana aloha tamin'ity androany ity satria dia mbola lava dia lava ny fandaharam-potoana amin'izay lalofa maranana izay raha tamin'ity androany ity. Teo amin'ny minima zazalahy latsaky ny 12 kilao inekena avy eto Analamanga nandresany nampiasaina avy any Antsimo Andrefana ary latsaky ny 12 kilao i avitra avy eto Analamanga nandresany Luka avy any Antsimo Andrefana ihany ary latsaky ny 12 kilao dia idiary avy any eto Mahatsiatra niondrika nanoloana ny tolotra avy eto Analamanga. Raha ny tombana hita aloha nandritra ity fiadinan'ny tompontakan'ny Madagasikara ity dia hita mbola misangadina ireo mpikatroka avy eto Analamanga.